Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 7 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 8 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy hatrany fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora izany anio alatsinainy 6 oktobra 2025 ny eo anelanelany Tanjombohimena sy Taolagnaro. Tombanana hihitatra hatramin'ny rahampitso vao maraina be kosa ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny Tanjombobaomby. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo amin'ny Tanjombohimena hatrany Taolagnaro ary Vohemar hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Etsy andanin'izay dia foana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny an-drano ho an'ireo faritra izay naharay izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, indrindra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hanozabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, andrahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora amin'ny amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsinanana, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja, na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, hiovaova ny tsiokan-drivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny maraina. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy tandrifindrahona vitsy indraindray. Hiovaova ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra.